Plasy tung vav si manatchani araba tunga suindretom ni fandarana journal de l'économie wam niti hal naiti anaraka fana de dinamifanesika wam ni fandarana anjuan shian boatsika izanaj naitana fiankarana manodidina ny 200 ny tetibola mpanjakana laharana aotra 320 bara 320 sy 8000 amin'ny taona 420 sy 8000 hoarina amin'ny tetibola mpanjakana tamin'ny taondasa mila hezaka ny fanatsarana ny fitsinjarana ny tetibola ho tombontsoan'ny toekarena raha ny fanazavany paitoekarena izay nanaovana fanadiadiana manoloana izany ny politika ny toekarena izay nanasongadina manokana ny sehatriny arina kibonitany arahantsika ny antsipiriana izay Misy ny fiovana eo amin'ny tetibola amin'ny akabeny raha ny tetibola mpanjakana laharana aotra 320 bara 320 sy 8000 ho amin'ny taona 420 sy 8000 no jerena araka ny fandalinana izay nataony paitoekarena Rafim-panjakana sy ministera misy adimy no nahitana fiankarana ny tetibola Isan'ireo nahitana fiankarana anatin'izany tetibola teo anivon'ny primatiora ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny ministeran'ny tontolo iainana ny fizahantany ary ny teo anivon'ny vaomiera maleotena misanany fifidianana nahitana fitombony 400 isan-jato ny tetibola ho an'ny ministeran'ny asa vaventy ary fitomboana 200 isan-jato ho an'ny fanabeazam-pirenena ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay nidina hatramin'ny 7 isan-jato anisany nanamarika anatin'izany ihany koa ny fisian'ny tarification ahafahana manatratra ireo fampidiram-bola anivon'ny kommune miakatra ihany koa ny subvention de fonctionnement raha toa ka 50 miliara ariary ny vola entina ampiondonana ny kommune iray niakatra raiky amby 70 miliara ariary izany anatin'ny tetibola noho izana ny fisian'ny politika ny fitsinjaram-pahefana saingy nihidina ho 200 isan-jato ny tetibola ministera miandraikitra izany raha ny fanazavana hatrany fa izahay mbola mety mieritreritra ihany hoe tokony mbola afaka mandeha lavitra izay amin'ny fanatsarana ny mety subvention ho an'ny kommune izany na tsy izany na tsy izany a dia tsapa fa niakatra nidina ny tetibolan'ny ministeran'ny decentralisation zany midy izay nidina eo amin'ny 200 isan-jato eo ny ataontsika hoe zavatra tena priorité amin'ity taonyity ihany koa dia ny fijerevana manokana ny lalapi ny resaka fifidianana izay mariako a fa eo amin'ny lafin'ny seni zany a raha ny laharam-pamian'ny fanjakana satria tsika moa zany avy any amin'ila atao hoe mandalo ny fifidianana dia tonga any amin'ny ilay tokony hoe ao anatin'ny periode elektoral zany misy a ny vola natokana ho an'ny fifidianana ato raha mahakasika ny resaka seni manokana dia niakatra eo amin'ny 400 580 isan-jato ny tetibolan'ny seni raha mihoatra tamin'ny taona lasa zany hoe 800 miliara ary tafakatra hatrany amin'ny 113 miliara inona moa ny tena manazavan'izy io ny tena atao hoe nisy programma izay niakatra zany tao a dia le programma natao hoe mise en œuvre du processus électoral azo eritreretina zany a izay ao anatiny io misy ny atao hoe direction des opérations électorales nahazo famatsiam-bola amin'ny alalan'ny RPI fiakarana ray faingodimy isan-jato no hita tamin'ny tetibola 420 sy 8000 hoarina tamin'ny tiolo olihatrany ny fanazavana amin'ny akabeny mila ezaka ny fanatsarana ny fitsinjarana ny tetibola amin'ny fanatsarana ny toekarena raha ny hita saika nahitana fiainana avokoa ny ankamaroany ireo tetibola ho an'ny ministera misana manokana ny fampiroboroboana ny tanora ny fambolena sy fiompiana ny jono sy ny toekarena manga ary ny ministera ny mponina zay zany a nataoko hoe fitsinjarany tetibola amin'ny akapobeany a fa amin'ny akapobeany a dia tsy de nietsika loatra raha mihoatra le tamin'le tetibola taloha ny tetibola ankehitriny satria 200 eo izay fiakarana izay zany hoe niakatra any amin'ny 850 ny tetibola amin'izao misy atsika zao a raha mihoatra amin'ny tetibola teo aloha zany dia tokony fototra tanteraka amin'ilay atao hoe filan'ny vahoaka malagasy amin'ny fiainana andavanandro ary anisan'izay a ny firenentsika moa zany miditra ao anatin'ny atao hoe fampandehanana vaovao ho an'ny firenena dia tokony hametraka n'ilay politika mifototra bebe kokoa amin'ny fijerevana ny fampananan'asa fijerevana ny resaka toekarena amin'ny akapobeany ny fomba fijerevana ihany koa ny resaka fijerevana ny resaka fahasarota-piainana amin'ny fiainana andavanandro eo zany le ohatra hoe fijerevana manokana n'ilay
lafiny ara-tsosialy fa indrindra ny lafiny tontolo eny ambanivohitra. Nirona betsaka any amin'ny sehatry ny arena kibontany politika kabeny toekarena tamin'ity tetibola ity raha ny fanazavana adrany. Raha ny mikasika ny fanatsarana ny famatsinany jiro sy rano izay isany mahavelotaraina ny rehetra ankehitriny. Nidina hatrany amin'ny 700,000 ny tetibola ho an'ny ministeran'ny rano raha toka amin'ny alalana karazana tetika asa samihafa no namafisana izany. Izay evina. Lantsina sy mpanitsiana sy tsina sy mpanovana teny amin'ny antenimiram-pirenena ny volavolan-dalàna laharina aotra 320 bara 320 sy 8000. Momba ny lalàna mifehy ny fitantanam-bolam-panjakana ho amin'ny taona 420 sy 8000. Rehefa nentina teo anatrehan'ny fivoriam-be tao amin'ny lapan'ny Tsimbazaza. Anatin'izay tetibolam-panjakana izay hatrany fa mikasika ny orinasa jirama amin'ny alalan'ny prix izay ataon'ny fanjakana no anomezana famatsim-bola ny orinasa jirama anatin'izany. Ity orinasa mamatsy herinaratra eto Madagasikara ity izay mahavelotaraina ireo mpanjifa sy ny vondron'ny mpandraharaha ankehitriny. Paikady lavitr'ezaka sy finiavana politika no ilaina ahafahana manarana ny orinasa raha ny fanadihadiana izay natao arahantsika ny andindin'izay. Miaratsy hatrany tolotra izay omeny orinasa jirama amin'ny famokarana herinaratra eto Madagasikara. Isan'ireo nanamafy ary mampiakam-peo manoloana izany ireo vondron'ny mpandraharaha sy fikambanana orinasa maro. Potika ary miasimba ny fiariana manoloana ny fahatapahan-jiro lavarindra ny fanazavana tanatin'ny fanambarana izay nataon'izy ireo. Atreto, tsy mbola nisy ny vahaolana lavitr'ezaka fanamana tsara ny famatsiana herinaratra eto Madagasikara. Ahina ny verena ny tranga tahaka ny seho tamin'ny orinasa Air Madagasikara ho iatrany fanazavana ireo mpandraharaha nanaovana fanadihadiana manoloana izany. Orinasa jirama moa dia ohatra ny zavatra nahazo ny Air Madagasikara ihany. Tsy manana politika mazava tsara ny fitondram-panjakana fa resaka ohatra ny vahaolana vonjitavanandro fotsiny. Ka ny tsy fananana tsy fananan'ny fitondram-panjakana politika mazava tsara ahafahana satria nahafahana mampivelatra sy mamaly ny fanjifan'ny mpanjifa zany no olana miseho. Efa hitantsika foana nge hitantsika ireny hoe tsy ame vola tsony ny Banque Mondiale ataon'zao nisy zavatra be dabe fa reny zavatra se moa zany a araka ny hitantsika tsy mora mitantana orinasa zany. Indrindraindrindra orinasa d'envergure ohatra nyireny hoe national. Mampalahelo mahita an'ireny hoe groupe vonvidiana dia tokony maharitra 70 taona dia ao anatin'ny 3 taona dia efa rava ilay izy a vo lasa pièce détaché be dia be ny zavatra ohatra an'ireny ka amiko ny vahaolana tsisy afa-tsiny ny fanana politika mazava na ny privatisation zany na ny tena hoe apetraka amina orinasa matanjaka mifanaraka zany satria tadidio tsara fa tsika amin'izao fotoana izao ny manana avantage be dabe amin'ny teknolojia be dabe ny teknolojia efa développé amin'ny resaka na gestion zany na amin'ny resaka ressource zany fa tsy haintsika amin'ny mampiasa anazy dia izay mahatonga ny firenentsika ho isan'ny firenena faran'izay manitra foana. Tsy vahaolana ny vonjitavanandro amin'ny fanarinana ny herinaratra eto Madagasikara. Ny herinaratra izay antoky ny fampiodonana asa fivelomana maro. Politika mazava hatrany amin'ireo teknisiana miasa eo anivon'ny jirama no vahaolana ho hatrany ny fanazavana. Ny fahafahana misy tsara tadidio fa be dabe nge ny ireo mpampiasa vola ivelany hoe te hampiasa vola fa ny fatokisana an'ilay fanjakana malagasy mihitsy no tsy ao tsy ampy zay zavatra izay. Zay ny teneniko teo hoe tsika nge afaka manana roatra an'ireo teknôlôjia efa nandanin'ny vahiny vola na tany amin'ny any atsimo tany amin'ny Azia zany a ny antsiany tsinanana moa zany a na ry zareo eropeana na ry zareo amerikana be dabe ny teknôlôjia afaka ampiasaintsika zany fa ny tsy fananantsika an'izay politika zay dia lasa vonjitavanandro fotsiny a dia zay manana tsena opportunista fotsiny zany hoe zay manana mpanao ajiro solaira zaraina ho an'ny malagasy tsy vahaolana anie zany tsy politika anie zany fa zay le hoe asa vonjitavanandro hoe ny fitondram-panjakana zany natao anao lalàna zany a dia natao ametraka ny stratezia rehetrarehetra fa tsy natao anao asam-panasoavana. Rehefa fanjakana manao asam-panasoavana zany a dia tadidio tsara fa tsy mandroso zay le firenena fa tsy maintsy politika io foana moa no azavaiko amin'olona hoe tadidio fa ny asan'ny mpanao politika dia manao lalàna mba hanovana an'ilay fiainan'ilay olona fa tsy natao anao sampanasoavana. Zavatra amin'izay moa eto amintsika ny akabetsahan'ny mpanao politika ny tezaina ohatra ny lasa ny tezaina hoe mba hisian'ilay popularité a dia any amin'ny resaka asam-panasoavana no ataony dia tsy mahavita tsy afaka manao an'ilay lalàna intsony izy.
mahasatra amin'ny 5 ora isan'andro ary adiny 4 isan'alina ny fahatapanjiro tantananarivo sy manodidina raha ny zava-misy ankehitriny. Tsy maintsy miroso amin'ny fampiasana groupy araka izany ireo orinasa madinika sy salantsalany, izay tsy afaka miala amin'ny fampiasana herinaratra. Malanatra amin'ny 20 litatra ny fampiasana groupy anatin'ny ora roa horan'ny fanadihadiana. Ny olana amin'ny herinaratra eto Madagasikara izay mahavelo taraina ary mampiemotra ireo mpampiasa vola tsy hiditra eto Madagasikara. Raha izay mikasika ny olana ateraka ny orinasa jirama, ny olana eo anivon'ny jirama izay isan'ny fototra tsy hafana mampiakatra ny arikarena amin'ny akabeny. Isan'ny olana ihany koa amin'izao fotoana mikasika ny fandoavan-kehitra hita eny amin'ireo kamina ambanivohitra indrindrindrindra. Misy olana ny fandoavana ny hetra avy amin'ny fanjakana ny ireo hetra izay tokony hositrahan'ireo kamina amin'ny akabeny. Arahantsika anatin'ity fanadihadiana ity. Ankoatra ireo famatsim-bola sy tedi-bola izay natokana ho an'ireo kaminina, antoky ny fampiodonana ny kamina ireo hitra tany sy hitra trano izay alohany ireo mponina ao aminy. Misedra olana ankehitriny ny ankamaroan'ireo kamina indrindrany amin'ireo kamina ambanivohitra. Tsy mbola voarainy hitra izay naloha ho any amin'ny fanjakana tokony hisitrahan'ireo kamina ireo. Ny fandoavan-kehitra izay efa mananika ny 70 isanjato ho an'ny kamina lasora nanovana fanadihadiana. Na izany na tsy izany a, misy ihany koa nefa ireo hitra tambatra sy ny hetra izay any amin'ny fanjakana no aloha dia ny ampahany amin'io ny makaty amin'ny kaomina lasora izay efa tamin'ny volana jolay tany hoany no nisy ny fandoavan'ny fanjakana farany an'ireo hetra ireo a ho an'ny kaomina namana ihany koa moa izany tena mikaikaika satria ireo volo ireo tokony natao a mba hampiodinana ny kaomina nefa dia tsy arotsaky ny fanjakana tsy haiko inona ny antony a any anatin'ny kitapom-bolan'ny kaomina. De ireny hetra ireny zany efa miezaka ihany koa ny any fotony a ny any amin'ny centre fiscal ny manangona anazy ary mahazo ny atotam-baovao mahakasika an'izany moa zahay fa ny ao amin'ny trésor publika zany a no tsy mamoaka an'ilay izy a raha ho an'ny hetra tamin'ity taona ity zany a dia ny farany voarainay zany zao a de ny hetra zay tamin'ny volana maritra lasa teo. Misy fiantraikana amin'ny resaka fampandrosoana ny kamina io tsy fisian'ny fampidiran-kehitra avy amin'ny fanjakana io ohatra ny fananjavana. Ity tranga ity izay anaovan'ireo ben'ny tanàna antsoavy ahafahana miroso amin'ny fampandrosoana eny fotony. Dia izay koa mamarina ny fandarana ho amin'ny androany. Isaoraka ianao nanaraka ireo fanadihadiana hatramin'ny farany vavao nitsonganana amin'ny lafiny toekarena tamin'ity herinandro ity. Mamefotoananao ary amin'ny herinany eto izaho velo matsopoka.